Salamo faha-33. Mihobia ho an'Andriamanitra ianareo, ry olo-marina, fa mendrika ataon'ny olo-mahintsy ny fiderana. Miderà an'Andriamanitra amin'ny lokanga. Mankalazà Azy amin'ny valiha tory folo. Mihirà firam-baovao ho Azy. Mitendre tsara amin'ny feo fifaliana. Fa mahintsy ny tenin'Andriamanitra, ary ny asany rehetra dia mahatoky avokoa. Tia fahamarinana sy rariny Izy. Henika ny famindram-pon'Andriamanitra ny tany. Ny tenin'Andriamanitra no nanaovana ny lanitra, ary ny fofonain'ny vavany no nanaovana ny hamaroany rehetra. Mampiavosa ny rano ao an-dranomasina ho toy ny antontan-javatra izy. Mitahiry ny rano lalina ao an-trano fitehirizana izy. Aoka hatahotra an'Andriamanitra ny tany rehetra. Aoka hangovitra eo anatrehan'ny mponina rehetra amin'izao tontolo izao. Fa Izy no niteny, dia ary izany. Izy no nandidy, dia nitoetra mafy izany. Andriamanitra mahafoana ny fisainan'ny firenen-tsamihafa. Mahatsinontsinona ny hevitry ny olona Izy. Ny fisainan'Andriamanitra maharitra mandrakizay. Ny hevitry ny fony mahatratra ny taranaka fara aman-dimby. Sambatra ny firenena izay manana an'Andriamanitra ho Andriamaniny, dia ny olona nofidiny ho lovany. Eny an-danitra no itsinjovan'Andriamanitra, mijery ny zanak'olombelona rehetra Izy. Eo amin'ny fonenany no ijereny ny mponina rehetra ambonin'ny tany. Dia Izy Mpamorona ny fon'izy rehetra sy Mpamantatra ny asany rehetra. Tsy misy mpanjaka voavonjin'ny hamaroan'ny miaramilany. Ny olo-mahery tsy voavonjin'ny habean'ny heriny. Ny soavaly tsy azo itokiana ho famonjena, ary tsy mahavonjy ny habean'ny heriny. Indro ny mason'Andriamanitra mitsinjo izay matahotra Azy, dia izay manantena ny famindram-pony, mba hanafaka ny fanahiny amin'ny fahafatesana sy hamelona azy raha misy mosary. Ny fanahintsika miandry an'Andriamanitra, famonjena antsika sy hampingantsika Izy. Fa Izy no ifalian'ny fontsika, satria ny anarany masina no itokiantsika. Andriamanitra ô, aoka ny famindram-ponao hitoetra aminay araka ny anantenanay Anao.